Action! Karakory moa? Miarahaba. Ambany loatra koa. Ambany lalana. Ataovy. Miarahaba. Veloma tompoko. Amin'izao akatoky ny fety izao moa zany a, nanao kely fanadihadiana kely zany zay amin'izao akatoky ny fety izao hoe ahoana sy ahoana, tsy izany moa le izy fa. Resaka ataontsika amin'izao moa zany a dia le resaka momba an'inona moa izy teo iny? Momba an'inona? Fary. Fary momba ny fety. Fary fety. Fihinanam-pary momba ny fety. Ah, zany hono a, momba ny fary fihinanam-pary momba ny fety. Ny fary moa dia zavatra mamy azo atao sakafo sy manome otrikaina. Ary ahitana karazany maro ny fary. Misy amin'izany ny fary fotsy, ny fary mena kely ary koa ny fary mainty. Misy koa ny fary mamy ary ny matsatso sy somary be volom-pary. Izy io dia lehilahy no tena mpanjifa azy. Ka amin'izao hakatoky ny fety izao dia maro ny lehilahy hanenji-pary sy hihinam-pary. Ndao ho arahintsika hevitra ireto lehilahy izay natao fanadihadiana fohy ireto. Ka ameko an-dry zareo moa zany ny mahakasika an'izay hanazava be misimisy bebe kokoa amin'ilay momba ny fary. Ahoana sy ahoana moa zany ny fandehan'ny fary amin'izao fety izao? Amin'izao fety izao tompoko dia maro ireo fary tsy manan-tsiny potipotehina sy lotovina ka manahirana be. Fa ny réveillon tompoko dia mahafinaritra. Hay! Cinq, six, sept. You so fucking precious when you smile.